Manasa anao ary hanaraka an'ity pejy ity aho, izany hoe ilay pejy moa izany kanto sy tafa ao anatin'ny fihaonambe maneran-tany ny RNS taona 2021. Izay ilay pejy tompoko dia izay izany no anisan'ny manafana ara-hira, ara-kanto sy tafa an'io fihaonamben'ny RNS io. Misaotra tompoko. Miarahaba antsika rehetra mpiray tanindrazana rehetra maneran-tany, indrindra fa ianareo havana ao à Frantsa. Izaho moa anisan'ny mandray anjara amin'ity fampisehoana alefa amin'ny alalan'ny tambanjotra ity, izay ihirana ny hiran'i Bessa. Satria eo ny maha zandry zanaka ny tenako sy mpankafy ihany koa hatramin'ny mbola kely dia tena tsy mihafahafa mihitsy amin'izany fiaraha-miasa izany amin'ny tompon'andraikitry ny rns sy indrindra indrindra fa i zoky ray aman-dreny Bessa. Am-pitiavana hoy aho no tena iarahana fa tsy dia tena hoe kandra loatra satria voninahitra ho ahy ihany koa mandray anjara amin'izany.